tany. Hirotsaka tsy ho ela izy hanondraka ny tany izay mangetaheta hitona tahaka izany ny fahatsiarovana. Amerina ny lasa izy no hita sary an-tsaina ka mampiahiahy satria sarotra ny tanjono tratrarina. Ratsy ny lalana mankany. Fiakarana mideza izy io fidinana tsy hisy nefa dia tsy maintsy andehanana. Raha mbola tiana koa ny ho tafita fa iny lalana iny dia lalam-pahafahana. Itony e, iny kotroka iny. Anakoako mafy izy iny hatrany ambadika any fa kotro-baratra iny e, idona tahaka izany ny ao am-po. Raha toa ka tahintaina no iandrasana ny ho avy dia mampiahiahy satria sarotra ny tanjono tratrarina. Ratsy ny lalana mankany. Fiakarana mideza izy io fidinana tsy hisy nefa dia tsy maintsy andehanana. Raha mbola tiana koa ny ho tafita fa iny lalana iny e dia lalam-pahafahana. Ho avy iny orana iny hitondra famokarana ho an'ny tanintsika izay tsy ampiampy rano ho avy tahaka izany ny ampitso. Hitondra hasambarana ho antsika mianakavy izay mangetaheta na sarotra ny tanjono tratrarina na ratsy ny lalana mankany. Ho tonga antsika foana izy io satria tsy ho kivy fo. Ny lalana tsy maintsy andehanana. Raha mbola tiana koa ny ho tafita satria ny lalana iny dia lalam-pahafahana.